Mbola faly miaraba antsika rehetra indray ry havana malala tafaraka am'izao fandaharana manokana zao. Jesosy no vahaolana azo antoka. Mino fa efa nahazo hery ianao tao anatin'izay roa andro ny raha antsika teto izay. Zay nahitantsika fa Jesosy dia liana amin'ny zavatra ilayntsika. Ary Jesosy dia mamaha olana tahaka ny azy mivady zao. Teo amin'ny fiandohan'ny tokantrano zay hitantsika omaly dia hitantsika fa niseho ny olana. Jesosy efa teo raha teo dia voava ny olana. Ary nahavariana ny olona aza ny vahaolana zay narosiny. Satria tena tsara ny vahaolana. Ary tsy teny hoe tsara fa tena be dia be, tsy inona zany fa le divay tsara. Be dia be zay naroso teo amin'ny tapany faharoa tamin'ny lanonam-panambadiana tamin'izay fotoana izay. Ry havana, ny faniriko koa dia mba ho gaga koa ny olona mahita ny fitahin'Andriamanitra ny fiainanao. Satria ianao nanantona azy, nitady vahaolana teo aminy, izy kosa nanome. Androany indray sika dia hijery fa Jesosy mamaha ireo olana ara-panahy. Jesosy mamaha ireo olana ara-panahy. Noho izany, manasanao mbola hivavaka indray, mino idirantsika ao anatin'izany fianarana izany. Ray malalo, mbola misaotra misaotra noho ny amin'ny fitahinao, fa mbola omenao anay mandrakariva ny aina fahavelomana ka mbola ahafahanay mianatra ny teninao. Tsy efa nipisenanay nefa ny teninao, tsy takanay izay tianao ambara, ko mangavy izahay, tanterao ny teninao, aza vela ho irery izahay raha hianatra ny teninao, fa ny fanahinao masina no hitarika anay ao amin'ny marina rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Araka ny efa fantatrao raha efa nanaraka ny fianaranao hatramin'ny afaka omaly fa mifantoka amin'ny filazantsarany Jaona ny fianarantsika. Jaona toko voalohany, toko faharoa, ny androany dia ny toko fahatelo. Tantara vaovao indray no jerentsika. Tantarana lehilahy anankiray izay tsy iza fa nambaran'i Jaona mazava tsara ny mahakasika an'ity lehilahy ity. Jaona toko fahatelo ny andininy voalohany. Toy izao ny tantaran'i Jaona ny ity lehilahy ity. Ary nisy fariseo anankiray atao hoe Nikodemosy, mpanapaka tamin'i Jiosy. Mareo tsara ny fanambarana nataon'i Jaona mahakasika azy. Natombony amin'ny hoe nisy fariseo anankiray. Inona tsara hoe ity lehilahy ity? Fariseo. Fa maninona kay no nambaran'i Jaona mazava tsara ny mahafariseo azy? Fa inona zany hoe fariseo izany? Ny fariseo dia anisan'ireo antoko-pivavahana, anisan'ireo antokon'olona teo amin'ny Jiosy izay tena mafana fo amin'ny fivavahana. Tena sarotiny eo amin'ny lafiny ara-pivavahana Jiosy. Izy ireo mahavita an'izany hoe mifady hanina indroa isan-kerinandro. Anisan'ny fepetra idirana fariseo izany. Raha tsy mahavita an'izay zany ny olona anankiray dia esorina tsy ho fariseo. Fa ny membre ao anatin'ny antokony fariseo dia tsy maintsy mahavita mifady hanina indroa isan-kerinandro. Tsy vitan'izay ihany koa fa izy ireo koa dia tena sarotiny dia sarotiny amin'ny fandoavana ny ampahafolony. Ka na anana azy dia isaina ny ravinanana, dia ny fahafolony tsy any zareo fa n'Andriamanitra. Tena mahatoky be zareo amin'izany. Anehoana amintsika zany fa ity lehilahy ity dia mpivavaka tena mafana fo ary anisan'ireo mafana fo indrindra amin'ny fivavahana teo amin'ny Jiosy. Izay mahatonga ny Jaona maneho an'i Nikodemosy ho fariseo voalohany. Mpivavaka be izy. Ny faharoa, mpanapaka tamin'i Jiosy. Inona izay le hoe mpanapaka tamin'i Jiosy?
ny hoe mpanapaka tamin'ny jiosy a de reo antokony olona membre ny sinedriona reo loolona reo zany manam-pahefanambony a teo amin'ny firenena jiosy ka afa-pisorona be moa no lehibe an'izy ireo ratsaronareo rehefa nentina notsaraina jesosy a de ny membre ny sinedriona nanapaka hoe hoentany amin'ny pilato izy mba homboana hovonoina tsy vitany hoe mpivavaka be zany Nikodemosy sy hoe mafana fo be amin'ny fivavahany fa manam-pahefanambony koa izy teo amin'ny fiarahamonina ary ny membre ny sinedriona izany a de mpanan-karena manan-karena zareo misy lovatsofina misy moa milaza hoe raha ny arena Nikodemosy a de afaka mahanana reo mponina tao a Jerosalema ao anatin'ny 2 volana mihitsy ampy amahanana ny mponina anatin'ny 2 volana ilazana amitsika hoe mpanan-karena Nikodemosy zany hoe raha ny fijery mahaolona zany de zao mety mbola manana olana ve ny olona tahaka izany amin'ny lafiny ara-panahy mpivavaka be izy amin'ny lafiny ara-nofo mpanan-karena be izy ry havana inona moa mbola ilain'ny olona tahaka izany tsy efa ampy ve tsy zany ve no irina am'ty tany ity sady mpivavaka be no mpanefoefo be tsy zany ve no irina ry havana tadidio fa na ny mpanan-karena azy na ny mpivavaka be aza de mbola misy zavatra ilaina foana eo am' Jesosy tsy mbola feno fa raha tsy misy an' Jesosy mbola banga fa mbola mila an' Jesosy ny andiny faharoa aonao amin'ny Nikodemosy ary izy nakao am' Jesosy no ny alina ka nanao taminy hoe raby io fantatray fa mpampianatra avy amin'Andriamanitra ianao fa tsy misy olona mahay manao izao famantarana ataonao izao raha tsy Andriamanitra no momba azy mario tsara fa nanantona an' Jesosy tamin'ny alina Nikodemosy tamin'ny alina fa tsy tamin'ny atoandro ary rehefa tonga teo izy de resy lahatra fa avy amin'Andriamanitra Jesosy noho izany a mbola misy zavatra ilain'ny Nikodemosy tamin'ny Jesosy de mety manontany angamba ianao mety inona angano ilain'ny Nikodemosy Jesosy nahatakatra Jesosy nahafantatra fa ity lehilahy efa mpivavaka be ity lehilahy mpanan-karena ity fantany Jesosy ny zavatra tena ilainy ka nahatonga azy nanatona an' Jesosy a tamin'ny alina ina ny valiteny Jesosy amin'ny andiny fahatelo Jesosy namalaka nanao taminy hoe lazaiko aminao marina de marina tokoa raha tsy ateraka indray ny olona de tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra raha tsy ateraka indray ny olona de tsy mahazo mahita ny fanjakan'Andriamanitra fantany Jesosy fa fahateraham-baovao no ilain'ity lehilahy ity efa mpivavaka izy azy hoe mpivavaka fa mpivavaka be mambra ny fariseo mpanan-karena izy mpanan-karena be fa Jesosy nahatakatra fa mila fahateraham-baovao ity lehilahy ity fahateraham-baovao izay no ilainy ary rehefa manazava toy zay amin'ny 15 hoe inona le fahateraham-baovao ilain'ny Nikodemosy de zao mivoalaza Jesosy namaly hoe lazaiko aminao marina de marina tokoa raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy de tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy ateraky ny rano sy ny ateraky ny fanahy izay no ilain'ny Nikodemosy fahateraham-baovao mila ateraky ny rano Nikodemosy ary mila ateraky ny fanahy Nikodemosy amin'ny teny hafa ny hoe ateraky ny rano dia batisany rano izay le hoe mila finosona ao anaty rano Nikodemosy ka mivoaka ateraka avy ao anaty rano ka ny vata Nikodemosy iray manontolo mihitsy ny ao anaty rano dia mivoaka ateraka avy ao anaty rano izay no ilain'ny Nikodemosy
izay filana ara-panahy izay no ilainy Nikodemosy. Jesosy te hamany olana ara-panahy mahazo ny mpivavaka anankiray, satria na mpivavaka azy de manana olana ara-panahy ihany koa, fa Jesosy efa manana zavatra vonona, manana vahaolana azo antoka ho an'ny mpivavaka manana olana ara-panahy tahaka Nikodemosy. Ateraky ny rano, atao batisa ny rano, ary izay natonga Jesosy natao batisa ny rano ihany koa mba ho modely ho arahiny ireo mpanaradia azy. Ka rehefa tonga teo aminy Nikodemosy, lay mpivavaka be, lay mafana fo be, mambra ny fariseo, de hoy Jesosy, mila manaraka ny diako ianao ka ateraky ny rano aloha, ary rehefa avy ateraky ny rano ianao de mbola ilaina koa mibatisa ny fanahy masina, atao batisa amin'ny fanahy masina. Am'izay fotoana zay de azo antoka fa voava ny olana ara-panahy mahazo anao io, mahazo anao io. Ry havana, be dehibe ny mpivavaka manana olana ara-panahy. Raha efa nanjoanao ty zavatra miseho ity, ianao andeha hivavaka, de misy mpivavaka namanao miteny manao hoe mivavao anay, mivavao anay mpanota. Misy namanao miteny an'izany. Izy amin'io mpivavaka ihany saingy tsy tonga makany am-piangonana. Matoa reny ireny tsy tonga mivavaka, manana olana ara-panahy izy ireny. Misy ndray tonga mivavaka ihany, rehefa tonga amin'ilay fanasan'ny tompo de hoe za tsy hanay fanasan'ny tompo aloha fa misy olana kely. Ina le olana? Olana ara-panahy. Be dehibe ny mpivavaka manana olana ara-panahy. Noho izany Jesosy efa nanomana vahaolana ho an'ny tsirairay avy amintsika. Ny andiny fahenina moa de milaza Jesosy, izay ateraky ny nofo dia nofo, ary izay ateraky ny fanahy dia fanahy. Jereo tsara. Jesosy manasa ny kristianina sy ny mpivavaka rehetra mba ho ateraky ny fanahy, mba ho ateraky ny fanahy. Tsy mijanona fa nateraky ny nofo hoe ara-nofo ny fivavahana fara-panahy. Ary zay ny problema Nikodemosy, fariseo be izy, mafana hoe mpanan-karem-be, saingy zao lasa nijanona teo amin'ny ara-nofo fotsiny ny fivavahana, ka ny ara-panahy somary misy olana. De Kristy eto tia merina amin'ny laoniny ny fiaina ara-panahy ho an'ny Nikodemosy, tia mahaolana ny amin'ny fiaina Nikodemosy. Ry havana, tadidio fa Jesosy koa raha mandinika ny fiainanao, efa mpivavaka ianao, tsara zany, tahaka le mpianatra Jaona roalahy zay nanaraka ny Jaona, fa mpivavaka izy roalahy, fa saingy zao tsy voatery ho diso ane Jaona, marina Jaona, fa izao nafony izy roalahy Jaona rehefa nahitany Jesosy de nanaraka ny Jesosy. Zany koa ny ilain'ny Jesosy mba ho ataontsika. De ho Kristy amin'ny andiny fahafito farany hoe, aza gaga no nilazako taminao hoe tsy maintsy ateraka indray ianao. Tsy maintsy atao inona hoe ateraka indray. Tsy hoe akory ratsy ny fivavahana natao Nikodemosy teo aloha, fa mpivavaka Nikodemosy tsy voatery hoe diso, fa izao tsy maintsy ateraka indray. Tsy maintsy mandray fanapa-kevitra mba ho ateraka indray. Ry havana, Jesosy mamaha ny olana ara-panahy. Mba tianao ve androany ny anao tahaka ny Nikodemosy? Atsapa fa na de efa mpivavaka be aza ianao, mety ninona mety toerana misy anao anatin'ny fiangonana misy anao. Tenako zao pasteur, everiny olona fa zany pasteur zany mpivavaka be zany. Fa zao mbola misy zavatra ilaina. Andao anatina an' Jesosy tahaka natao Nikodemosy. Andao tsy ho afa-po amin'ny toerana misy atsika, fa anatina an' Jesosy hitady vahaolana. Fa Kristy androany vonona mahany olana anao.
Ary Jesosy anie hanampy anao, hamahany olona ra-panahy manjoanao. Handeha anaiky ny ho ateraky indray isika, ho ateraky ny rano, ho ateraky ny fanahy. Aza manaiky ianao raha tsy ateraky ny rano sy ho ateraky ny fanahy. Fananao izany Nikodemosy. Raha ianao ny tantara rehefa maty Jesosy. Nikodemosy no anisan'ny tonga nikarakara ny fatin'i Jesosy. Niova fo Nikodemosy, nateraka indray Nikodemosy. Andeha mba nao tahaka izany koa izaho sy ianao. Raha tapa-kevitra renao fa nao tahaka Nikodemosy, tsy afa-po amin'ny toerana misy anao amin'ny mahampivavaka anao, fa mbola mangetaeta ara-panahy hanatona an' Jesosy. Andaontsika hanatona an' Jesosy, andesika hivavaka, andeha ho entina mbavaka. Zany lesona mahafinaritra, kanto loatra izany. Ray malalo, Rainay masina ianao, dera sy misaotra anao manokana izahay, fa na dia efa mpivavaka azy izahay, dia mbola manana fitahiana, tiana omena anay ianao, tiana ho zaraina aminay ianao. Zany natanao tamin'ny Nikodemosy, nantona anao izy fa misy etaeta lalina, etaeta ara-panahy tao aminy, dia nanatona an' Jesosy. Ary rehefa tonga teo dia nomenao vahaolana azo antoka, ateraka indray, fahateraham-baovao, ateraka ny rano sy ny fanahy. Androany koa raha eo, indreto izahay fa manatona anao. Tsisy miafina aminao ny olana ara-panahy mahazo anay, fa raha tonga eto anatrehanao izahay ankehitriny manatona anao, ka mamboraka aminao ny etaetanay. Fantatray fa efa vonona hamahy ianao. Tanterao aminay ny vahaolana azo antoka ho any ara-panahinay, ka hiova fo tahaka Nikodemosy izahay. Hanaradian'i Jesosy, hiray fo amin'i Jesosy, ho ateraka indray ary ho tonga olom-baovao ka azo miditra ny fanjakanao. Mitahiny mpiaino izao fandarana izao, mba ho amin'izy ireo ane izany teninao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.